Eto amin'ny distrikan'i Toamasina voalohany, izay mahazo ny mandat zany na ny attestation d'investiture dia Randriantsalama Jacquis. Miangavy anao. Miangavy anao zany hiakatra arahabain-dry zareo ery aloha ery sady ho entan'ny vahoaka manatrika eto. Vita izay dia miverina eto indray aloha ianao a. Dia miangavy anao hiverina eto indray vetivety aloha hialahatra eto indray. Hiverina aty indray izany azafady. Ny kandida eto Toamasina voalohany ihany, Andrianarifetra Malalaniaina, satria anankiroa moa no eto izany. Ato anatin'ny distrikan'i Toamasina faharoa, Andriamatoa Tovondraza Odilon Jonas. Azafady. Manaraka azy eo, distrikan'i Vatomandry, Andriamatoa Talata Michel, efa chef de région nareo taketo izao. Distrikan'i Antanambao Manampotsy, Andriamatoa Maharamby Ndalana Espérant. Andriamatoa Razara Pierre Raozilava Laza Fidèle, Président Fampahafantarana Ambatondrazaka, Kandidantsika Farafaravola Andriamatoa Rabekijanona Solofo Hery. Distrikan'i Moramanga Andriamalala Aromanana, Herimanana azafady, Dokotera izy iny. Distrikan'i Fenerive Est Andriamatoa Mamad Ahmad. Distrikan'i Soanierano Vongo, Andriamatoa Tody Arnaud. Distrikan'i Vavatenina, Razafimanantsoa Jean Christophe. Distrikan'i Mananara, Zakahely Boniface. Nivorona isika anatin'ny firaisankina tsy mora. Tsy maintsy tao anatin'ny fifandeferana. Tsy maintsy tao anatin'ny fahalalahan-tsaina. Tsy maintsy tao anatin'ny fifampitsinjovana ho tombontsoantsika besinimaro. Tonga amin'ny tanjona lehibe tsika ankehitriny, dingana lehibe angamba fa tsy ny tanjona, satria ny tanjontsika dia tsy maintsy mandresy tsika. Fa dingana lehibe vitantsika izao satria mamarana isika an'ireo listy ny olona atolotry ny vondron'ny Firaisankina manerana an'i Madagasikara ho solombavambahoaka. Sy moramora le fananganagna ny tio teo nefa sy moramora koa moa zany le le fandefasegna le député le fifidanagna. Isika rehetra rehetra mpagnano politika io de mieritreritra tsika samby manao hoe deputable daholo eh, samby toa hanao député aby eh. Nefa place raiky amina district. Tsy mesy nisy fandeferagna zany, fandeferagna lehibe. Nisy discussion be dia be natao, ity mandeha, ity tsy mandeha. Izay tsy milaza hoe tonga lafatra izay candidat tafavoaka tao. Nefa io kosa raha isika rehetra rehetra miaraka manohagna, Lany avao le candidat sika anio. Raha hilaza iaho hoe aa rangahy roatra ky président Rivo candidat de hoe ah tsy tiako rangahy Rivo io, za tsy hifidy an'io, andeha za hifidy ambadika ary na hanao indépendant ambadibadika agny. Tsy mety zay. Tsy mety zay. Politique tsy vita androany. Tianareo ve nga mbola hitohizan'izao fijaliagna izao? Izay fotsiny no ataovy agnatin'ny loha hoe mbola tiasika, mbola hitohy ity jiro tapaka isan'andro ity. teniko ataoko eto dia tso-drano an'izy ireo. Aleo halasa ombin-java-manasatra ary hahiresaka sy hisokatra tsara amin'ny olona rehetra. Olombelona ihany anefa izy ireo, mety ho solafaka, mety tsy hahatanteraka tsara izay heverintsika. Dia aoka re mba tena mba hahay hifamela, mba hahay hifampitsinjo. Izay no maha kristianina antsika, izay no maha olon'Andriamanitra antsika. Ka dia hoy aho aminareo hoe. Tsy maintsy ataontsika izay hampandresena an'izy ireo. Amin'ny fomba rehetra mihitsy an. Misy zavatra tsy ampoizinareo mihitsy an, mety ho ataonay avy any. Aza matahotra nareo fa hoe toromarika avy any izay an, fa laninay dia omenay aty. Dia izay mpitarika aty an no mahalala azy. Dia eo sady aho izao dia mahita ny hoe Ararivo nareo mivory sady eto, hafa ihany nareo aty amin'ny. Capitale-n'ny Betsimisaraka aty, mahay nareo ka, tena mahay. Fa dia mankasitraka anareo izahay nanaiky am-pitiavana hamonjy an'ity firenena ity. Manaiky am-pitiavana hamonjy an'ity firenena ity. Izay ihany ny zavatra, tsy mangataka n'inon'inona aminareo izahay na kely ary. Fa mba ampio an, hisolo vava marina an'ireo vahoaka ireo ianareo an, hijoro amin'ny marina, hijoro amin'ny fahamarinana ary hijoro koa amin'ny rariny, fa dia tena mijaly ny vahoaka malagasy ankehitriny. Izay an, dia mahaleova mahalasana. Dia teny fisaorana atolotra ho anareo mitarika ny Vovonana Firaisankina nametraka ny fatokisanareo tanteraka aminay mijoro eto izay voatendry ho kandida solombavambahoaka amin'ny fifidianagna izay ho avy izao. Mampagnantegna izay fa tsy handrarak'ilombiandoha ny Vovonana Firaisankina. Hitondra fanilo hanazava ny vovonana izay misy antsika. Ny tanjontsika dia fandresena. Inona ilay fandresena? Dia voalohany indrindra ahalany solombavambahoaka ny kandidanareo. Faharoa azahoantsika maro an'isa ao amin'ny Assemblée nationale. Tsy mora anefa izay.